Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny sabotsy 11 jolay 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 12 jolay 2026 amin'ny enina ora maraina. Mila malina hatrany ny any an-dranomasina, tsy misy aza ny fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorina mahalana amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Anonjabe na herin-dranomasina. Avon'ny onja, 2 faingo dimy metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Hanorana miatoato. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Toamasina manomboka ny alina. Anonjabe na herin-dranomasina. Avon'ny onja, 2 faingo dimy metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana malefaka indraindray. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora any atsimo Vangaindrano. Anonjabe na herin-dranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Hahatratra 2 faingo dimy metatra any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ny maraina ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka hanodidina ny 2 metatra ny haavon'ny onja. Hahery kosa manomboka ny atoandro, haavon'ny onja 2 faingo dimy hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3 faingo dimy metatra any atsimon'ny Itampolo noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorina tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny morontsirak'i Melaky. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa na andrefana kosa ny tolakandro sy ny alina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Pombaomby. Andrahona mahalana. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina. Anonja be indraindray. Haavon'ny onja, latsaky ny aotra faingo dimy metatra. Hahatratra iray faingo dimy metatra kosa manakaiky ny tendrony avaratra.